Madama moa zany misakafo atoandro ao sa hariva mihitsy vao mody? Hay, dia tonga dia efa any koa izany raha hariva mihitsy madama vao mody e. Dia tony za daholo mipasoka manasa an'itony isan'andro tsy mba nisantatra an'itony. Ino moa ity? Antsika ve ny tanàna angamba fa tsy hoe madama. Za mba fihinanana miaraka amin'ny alika isan'andro eto. Atra ty avela re ty fa na ty ary nga zao haiko manana an'ity zao. Inona sarotiny be ohatr'izao zany ty zavatra ty e? Aleo ty zany mipihana dia reny rehatra. Dia rehefa re zany mipihana ve dia tsy tia misokatra. Ty aho zany mipihana dia tia foana mirehatra. Anaty androany anaty trano ity androany tontolo. Douche anakiroa ny antony nefa ny toetra tsy mety madio. Ry Asa, Clarisse a! Mba alaivo kely anie itsy kaopy itsy e! Ko ampiasaina kely etsy ny anarana isan'andro eo. Inona farany avy any andafy tany tony? Raniko aloha ity. Avia ianao fa manitra madama be ato. Ty zao inona ity? Ty zao no miaraka amin'ilay robe kely mijery an'ilay ery amin'ny amin'ny tany katsaka Itaosy ery ity. Fa dia tsy azoko ny olona rehefa manam-bola ka. Izany hoe ity zany ity fandriana ity zany tsy ampy. Dia tsy maintsy nampiana fandriana anankiray koa zany ato. Eto izany matory eto madama sy ramose. Rehefa mafimafy ny ady, rehefa tena totoina be iny madama dia eto izy izany, dia rehefa mba le matoritory makamaka aina dia tsy amin'ireny hira ngeda ireny. Ao dia rehefa tonga ato koa ilay rahavavin'i madama dia manandevo anao. Hitako tsara koa ny fandriana eto, za koa miankina aminy eto. Fandriana firy ve rangahy eto no diovina isan'andro eto, tsy mba nisy nareo manao sieste kely tao, tsy mba natao. Olona anankiray ve dia andro 204 miaraka ohatr'izao. Azo tenenina mba ataovy kely le varanana dia avy eo tsy vita koa le varanana dia mitenena mba atokony le voanjobory sisa dia avy eo indray dia atokony indray le zao. Haiko ty raha mandefa le izy tsy mitsatoka filoha dia tsy haiko. Tsy zao saosy mahafaka, dia orana tapaka, ranomasina misasaka, dia orana afaka, tsy saosy mahafaka, afaka, orana tapaka, afaka, nanao afaka. Eto re madame isan'andro mahay Clarisse, Clarisse nanterano, Clarisse, Clarisse nantenrano, nareo tsy mahay mandeha. Samy fitafiana tsara zany hoe Clarisse mitondra rano. Rano kely. Asa aloha fa ohatran'ny tsy sahy. Tonga tonga tsy afaka atao ity a. Boaka aloha fa mbola any izaho tsy haiko mantsy. Raisy kely ny clip eto. Ahatsiarovako azy e, nahitavako azy e. Oay! Zao ny atao ahoana, zao zao le midina e. Zao zao le midina ny sarotra ke e. Dia maka tohira e. Zao tsy misambisamby fiainana ohatr'izany intsony. Zany hoe tsy tiako madama fa le ray aman-dreny rehefa mivoatra mbola mila andefasana vola isan'ora. Vita be an'i madama fipitsihany tokoa ity eto izy mivady eto misosotra tokoa. Eto zay ny fisafokain'ilay madama be iny. Eto zay ny jerena eto am'izao le ambanimbany eto. Aleo ary ataovy avy eo le ary ataovy avy eo le ary. Tena tena kare io. Tonga tsara eto ny mandeha aloha fa mbola ho avy ny zava-misy. Hitanao fa mbola karamako anao 5000 izao. Tsy ndreko mihitsy ny karama omenao anahy. Karaha kely 4000 iny no mba mba isan'andro eto isan'andro eto.